Oh. Natory tsara ve ianao? Ah? Landy? Zay indray le gaga mahita anahy. Ohatran'ny hoe naninony reny aho. Ka ianao anie maty dia nanao fanarahana tamin'ny devola e. Hoe hiasa ho an'azy dia nitakalon'izay hoe hamerina anao. Ohatray, fa maty ahoana e? Fa hitako za hita alohanao hitako. Sava tsara ve ianao ty? Ay! Fa maninona ny tsongonao? Ka amin'izay hitanao hoe tsy manofy ianao. Marary le izy? Ny dikan'izany tsy manofy. Tena tsy nanofy za fa niainako daholo le izy rehetra. Nanenjika mpamosavy natao hoe mamazely izay nakakalan'oron'inana ranomby. Tany amin'ny 1975 mihitsy ary izay nitady an'ilay ifoka. Ahoana ary izany? Fa inona izany ifoka? Fa tena nanofy be mihitsy ianao fa inona daholo izany zavatra tantarainao izany. Hitako ianao mieritra amin'ny alina. Ary aiza tsika izany? Ato amin'ny tranotsikako. Ohatran'ny ngeda be izany ilay trano fa tsy ao amin'ilay tranonay sy Joro. Efa ela be nareo sy Joro ny niala tao amin'ilay trano nisy anareo tamin'izany. Fa inona ary ity? Ohatran'ny hoe izay zavatra efa niriko hatrizay fa misy zavatra tsy milamina fotsiny. Niasa mafy ianao nandray ny orinasan'ny dada dia tafiditsika. Izay. Fa naninona ny raisiko ny orinasan'ny dadanareo? Ka dadany efa lasa ry tanteraka e. Lasa ahoana? Efa maty izy. Ah? Izany ve? Nefa dadanareo ary mbola tsy maty izany. Be dia be mihitsy izany mahavery anao izany Angaha ianao tsy hoe manao fotoana amin'ny Joro androany? Tena tsy ao mihitsy ny ianao. Miteny an'izany ve za? Ie, izay no teneninao maly. Joro angamba izany mandefa mesazy izany. Aleo aloha ary handeha hiomana dia ho any amin'ny Joro e. Ndana re. Dia aiza moa izany izao Joro no mipetraka? Mandeha mahitsy amin'ny arabe iny ianao. Dia misy fiangonana ao aloha ao. Mahitsy be foana izany ianao dia misy fiangonana ao dia eo akaikin'ny fiangonana eo misy trano ngeda be dia ao Joro mipetraka. Trano be? Ie, angaha tsy tadidinao hoe mpanan-karena be Joro e. Oay, ay moa, tadidiko ka. Aleo aloha ary za hiomana e. Ato angamba izany. Inona mampidorora an'ilay efa midira lesy e? Joro, fantatra lava hoe velona landy. Tsy haiko hoe inona no mitranga fa ohatran'ny hoe tsy ohatr'izao izany ny fiainantsika. Aza miteny mafy be aloha ialahy fa revy be tamin'ny alina dia taraiky be za vao natory. Fa ahoana no nahazoana trano be ohatran'izao? Niasa mafy zako. Fa maninona ialahy no manontany an'izany e? Ka hiveriko fa hoe vita ilay asa nampanaovina asmodé dia lasa mpanan-karena be lahy. Ah? Ahoana ny ahaizany lahy ny asmodé? Ilahy koa nga nanao fifanarahana taminy? Nanao fifanarahana taminy tsikako. Fa tsy tadidiny langa mamazela. Voangy. Iza daholo izany tenenina izany? Tena tsy tadidiny lahy ve? Fa inona ary no nitranga? Tsy azoko mihitsy. Mipetraha mihitsy aloha ialahy dia tantara ho anahy daholo. Hitany lahy. Mpiasa tamina orinasana kafe tsika. Ie, izany efa fantatro ka. Dia izay sy landy hoe hiresaka amin'ny ray aman-dreny landy fa hivady izay dia tsy netsy zareo. Taorianan'izay nefa namono teny landy. Ialàna hitany rado tafabe dia nitady an'ilay olona hoe nahatafany rado. Nahazo ohatran'ny hoe karazana fiantsoana devoly izany. Dia tonga asmodé. Dia nandresy lahatra ny lahy hoe ndao atao ilay izy satria ny fanarahana nomena asmodé hoe manao zavatra ho an'azy tsika dia mahazo harena ialahy dia landa miverina.
Ndresahako an'la tamin'ny telefônina ary izany hoe tsy namono tena akory kay lanty fa nisy namono. Tadidiny lava e! Ahoana no nahalalany lafa niona tamin'ny olona niona tamin'ny rado za? Fa tsy tadidiko izany hoe tsika roalahy zany. Fa za lehibe an'la hoe sambatra be nefa za tsisy ninona akory. Dia nomeko any Asmodé ny fanahiko dia mba misy asa kely any raha ny an'andro indray. Tena tsy nitranga mihitsy izany ilay tadidiko rehetra atao anatin'ity fiainana anankiray ity. Dia ahoana ny toy any? Dia nanaiky namerina ny landy sy hanome harena Asmodé raha miasa ho anazy tsika. Nasainy naka mpamosavy tsika, naka kialan'oro, niona tamina matotoa elahy. Tsisy an'izany resaka landy sy harena izany fa za ihany nanao fifanarahana taminy. Nanenina kely mihitsy ary fa izao ohatran'ny reny sipan'ilay riry ihany. Dana makary dia tsy maintsy mandeha. Way, ohatr'izany mihitsy koa no nataontsika. Misy itovizana kely ihany izany. Dia tadidiny lava hoe hiaraka tsika izao andeha haka an'izany figona zazavavin-drano izany. Tsy tadidiko ilay resaka figo fa nasainy landy nakaty za fa ny teny hono amaly hoe iona amin'ny lahy. Izay izany angamba ny tokony ataontsika. Dao ary fa andeha tsika e. Tsy miomana angala? Ka moa fa andao dia avy amin'ny mandro e. Tsy nandamina ny lahy mihitsy kay ilay manan-karena. Tena tsy azoko mihitsy izany. Aza mieritreritra lalina an'izany lafa andao aloha atao ty e. Eny ary e. Ary mba manao ny landy ao e. Tsy efa hiteraka ve lisa an'izao? Ao izy ao. Mbola tsisy an'izany aloha hatreto. Hoe ahoana ilay zavatra ilay antsika ty? Way, misy fianakaviana izany hono hoe efa tsy hita efa ho iray volana hono ilay zazakely. Dia inona ny idiran'ny zazakely amina figona zazavavin-drano? Ndraso aloha fa mbola manazava ny lahy. Dia tsy hita ho ilay zazakely fa nilalao teny amoron-drano izy rehefa nirahana mividy siramamy. Dia nitenen'ny olona tao an-tanàna hoe lasa ny zazavavin-drano ilay zaza satria tsy hita mihitsy ny fatiny efa ela be izay. Dia Asmodé ny teny hoe tian'ireny zazavavin-drano ireny hono mandefa an'ireny zaza ireny miakatra tanety rehefa ohatran'izany. Tsy maintsy manao figo izany ilay zaza mba ahafahany mibaiko anazy. Dia iny figo iny ny alaintsika. Misy an'izany koa. Dia alaina ilay figo dia omena ny asa. Ary hain'ny lakay ilay fiantso hoe asa. Ye, efa haiko foana izany ka. Tsotra kely ilay asa fa ray aman-kely tsika dia tafiverina. Hijery episody vaovao an'ny Game of Thrones na Raha mantsika. Tena tanteraka ty ny nofinofin' lahy. Hoe mpanan-karena be sy manana ny rehetra. Fa tsy mivaky loha. Ie, fa ny tsy napety azy kely fotsiny tsy maintsy manao izay tiany Asmodé foana. Mivaky loha e. Eny e, tokony hakadosy ihany aloha talohan'ny alàna fa ohatran'ny maimbomaimbo. Ary aiza Asmodé? Azay mipoitra ilay rifa mba ho resahako. Ngay Asmodé mipoitra izany e. Za mailina izany foana no alefan'ilay ry aty. Fa inona ary ty mitrango ty? Dia inona ny ataontsika eto raha mitady zazavavin-drano izany? Tsy mivoaka amin'ny fiara akory. Ka tsy ilay zazavavin-drano no tadiavintsika fa ilay figo. Ay moa. Fa inona ary ny ataontsika eto alohan'ity trano ity? Miandry an'ilay zazakely hiverina. Marary tampoka ny lohako. Izy sana mipisipitsika izany. Pitsipitsika inona ity? Tsy haino lafa izany. Mila misotro rano io lafa izay makarary andoha an'ny lahy io. Izay fa tsisy tsony. Dia ahoana moa izany ny alalan'ny lahy hoe hiverina eo ilay zazakely? Ka nirahana mividy siramamy ilay zaza tamin'izy variana ny lalao teo amoron-drano izany. Tsy aritra ny zazavavin-drano fa tsy maintsy asainy miverina eo iny manatitra an'ilay siramamy. Amin'izay manaraka ho azy koa ny ray aman-drenin'ilay zaza. Tena biby hafahafa mihitsy ny ereny e. Tsy nampoziko hoe tena misy izany. Iveriko fa tantara fotsiny. Za koa ary nga nino an'izany fa tsy haiko fotsiny hoe mety mbola ho velona ve iny zaza iny rehefa halana amin'ny lohan'ilay figo. Iny fa tamin'ilay zaza. Ohatran'ny hatsatra be izany. Dao amin'izay ary ivoaka dia arahana fotsiny e. Dado, nenyo, ty le siramamy.
Ohatran'ny mampatahotra be hoe siramamy efa tamin'ny 2 volana ve lesy ny vidiana dia izao vao miverina. Antony amin'izay ary dia alao amin'izay ilay figo. Andraso ary. Zay fotsiny kay. Oay, fa maninona koa no lasa niova mazava tampoka ilay andro? Ohatray, fa maninona koa? Dia ilay figo ve no nampatonga an'izao? Fa aiza ilay izy? Tsy hitako intsony ary ilay izy fa ohatran'ny nanjavona. Fa inona ary izany mitranga izany? Ohatran'ny eto ampovoanina tanimbary tampoka izany tsika. Misy idiran'ilay zazavavin-drano ve ty e? Ohatran'ny tsy mihinana izany efa misy zavatra tsy milamina mihitsy. Hatramin'izay mifoazako tamin'ny marain'izay. Fa aiza ary tsika izany? Oay, izay fa henoko ilay mibitsibitsika. Marary ny andohako. Izay ilay henoko teo. Izay fa tsy henoko intsony indray. Oay, ohatran'ny hoe adala miteny an'izany fa haiko hoe aiza tsika. Aiza ity? Atao anatin'ilay filma gasy malaza be iny. Aza misangisangy lesy e? Tena marina e. Inona moa ny titran'ilay film iny? Misy hoe maloka izay ilay izy. Malokila ve? Ie, izay mihitsy ilay izy izay. Malokila firy? Be da be any amin'ny malokila e? Tsy haiko fa tadidiko itsy raha ny kely itsy dia lenjehan'ny président Rajao dia nitsoraka dia heverin'ny pastera fa maty dia hoy pastera hoe Rajao fa teny laozanao ve izaho e? Tadidiko tsika roa lahy tany amin'ny Tour Eiffel le nitsangatsangana dia nitsahanao ny tongotra dia hoy izy aho hoe ay! Dia maninona ro nitsahanao ny tongotra? Dia hoy izy ianao hoe fa inona koa ny ataon'ny tongotrareo any ambany tongotra any e? Rajao Dia Rajao ny teny tamin'ny pastera tamin'izay hoe fa nahoana ny any amin'ny maty an-drano nitadiavanao ny velona? Efa nitsangana, jere, ndao hanaraka. Ela tsy nijery mihitsy ve ilay film? Ka nalaza be ireny tamin'izaniko. Oay, toa niova toerana indray. Fa inona ary izany mitranga izany? Ohatran'ny hoe taraiky ato anaty malokila izany tsika. Ke, mba tafaraikitra ihany ve lesy dia atao anaty film gasy le? Izaho lesy nieritreritra hoe nofo daholo izao rehetra izao le. Na hoe tafiditra anaty tontolo hafa tsika. So mba marina daholo ihany ary le tadidin'ny lahy ireny. Izay manko fa izaho gaga. Fa hoana ity? Tena izay vao tadidiko fa marina daholo le nilazain'ny lahy. Niezaka ny tadidy dia miverina daholo izy izao. Fa tsy tadidiko hoe ahoana ny tohiny fa tavela ato anaty nofonofontsika. Dia ahoana no mifo? Tadidin'ny lahy ve vao azy ilay figo dia niova toerantsika. Vao nitantaran'ilay filma dia niova ilay izy. So tokony ho tantaraiko indray izay mitranga eto dia niova foana ka hatrany amin'izay toerana tadiavantsika ny zavatra nitranga. Hitan'ny lahy ohatran'ny hoe lahy izao manana nofinofy ny hazo 10 ariary dia azon'ny lahy iny dia nofy hafa indray ny tiany lahy atao. Tantara indray ary ny manaraka e. Zana no nofy foana hoe ilalao anaty malokila tamintsika mbola kely. Tanteraka ny nofinofy lasany izao fa tantara ary izay mitranga eto e. Lehilahy koa ary haiko hoe matadidy ny zavatra nitranga tetiko. Aleo ela ihany amin'ny tantara. Atao amin'ny tranon'ny Rajao tsika izao dia le nitondra sipa iny le ry dia tamy avany raly. Le nomen'le ry soutien le sipa. Fanja moa ny anaran'izay. Raly le efa tsy mipetraka ato fa le lasa deba be. Dia hoy izy raly hoe inona ty mantsy an'le soutien? Dia hoy izy Rajao hoe ohatray le olo tiry feno a! Ty ve nasaiko mividiny lavatsiko tapo kafe? Tao tsy niova toerantsika. Tsy marina ny eritrerintsika izany hoe miova toerana rehefa tantaraina ny zavatra mitranga eto. Ohatray le olo tiry feno a! Ty ve nasaiko mividiny lavatsiko tapo kafe? Efa hoe tsy mety ho aho. Ka sao dia tokony handray anjara kosa ary lahy. Izaho tsy manao an'izany. Taira lohan-dramo. Lahy raly dia Sara tsao. Ao ah. Ao lesy andramo kely fotsiny a. Inona moa no lazain'ny raly teo? Hoe inona ty sady tezitra izy. Le dia raso ary. Inona ty? Mba asiho hafanapo kely lesy. Inona ty? Ohatray le
Olo tiry feno a! Ty ve no nasaiko ny vidiny lava tsy kitapo kafe? Kitapo kafe no nasaiko ny vidiny lava tsy ty. Hitany lafa niova toerana hafintsika izao. Eny e, dia aiza indray zao tsika? Tsy haiko hoe maninona mainty daholo ny manodidina. Izay vao tena very anaty nofontsika mitsamina. Za koa ary miezaka mitadidy fa tsy mety mihitsy. Hoay! Tadidiko! Tany amin'ny dada sy neny dia niantso lahy. Ay, e marina! Dia inona moa no lazaiko? Hoe tena tsy tadidiko le. Ato anaty radio kely ity tsika. Fa nofiniza koa ny hiditra ato anaty radio le. Mbola ny lahy indray izay. Ino izany mandeha izany? Fotoana ny tantara eto amin'ny TDB. Atolotry ny TDB ho anao fa aiza koa Tanteraka sy Joro ho velomin'ny ny anjarany ankenandriana ary saina raha malanjaona joda fa efanamendrika ary irovandriantsoa. Nandray ny feo rabe narivo faly ery nanatotosa manja oliva. Anio ny fizarana 10. Mbola anisan'ilay tantara ratsy kely ireny indray izany. Tena miasa lesy ny saiko Tanteraka. Tsy haiko hoe aiza tsika izao. Marina mafy e. Fa maninona koa ialahy no miteny ohatrany amin'ny tantara? Ka anaty tantara ny antsika Tanteraka e. Le ty e. Dia tsy maintsy anao an'izay indray izany vao lasa zavatra hafa. Maninona raha tsy miezaka mitadidy fotsiny tsika hoe inona no nitranga? Ka mila atao tena ao anatin'ilay radio tsika vao mety io. Efa nofinofiko koa izany hoe ho mpilalao tantara izany e. Eny ry Kristofy Rabiary manana. Tanteraka, mitady misy anareo aho fa tsy hitako mihitsy nareo. Ah! Feo an'izy izany? Feo andrintsy izany. Mety marina ihany izany ilay lazain'ny lahy fa andao atao ilay izy dia izay angamba mety mampiverina amin'ny fitadidiantsika. Dia tany amin'ny eny sy dada hoy aho Tanteraka talohan'izao. Dia inona ny vaovao tany? Zafady. Dia inona lesy ny vaovao tany amin'ny dada sy ny eny lahy tany? Tsy misy lesy Tanteraka fa misy olana kely fotsiny hono sareo. Olana inona lesy? Ara-bola sy ohatran'izany lesy a. Andraso fa ho tantaraiko amin'ny lahy. Ohatray, toa misy fekira vao hitantara. Ohatray, ary toa misy fekira marina rehefa mitantara elahy? Sa ohatran'ilay tantara amin'ny radio ireny mihitsy ka e? Andramo e? Andraso fa ho tantaraiko amin'ny lahy. Oka alova izany vao hitantara an'ilay izy e. Hoe aleo andeha foana ilay fekira fa ay moa atao anaty tantara tsika le. Andraso ary fa ho tantaraiko an'lahy amin'ny antsipiriany. Dia izay ilay izy Tanteraka. Fantatro ny fitiavan'ny lahy ny ray aman-drenin'ny lahy fa tsara manampy ny ray aman-dreny tahaka izany. Toa mbola tsy miova foana ihany. Dia tsy haiko loatra lesy fa angamba mety mbola miandry antsika hitadidy izy. Ajanony aloha. Fa maninona lahy mivoaka anatin'ilay tantara e? Ka leo be hafa ohatran'ireny olona mitory fitiavana ireny ve lesy miteny? Ka ohatran'izay ary le izy. Zay fa tadidiko. Niantso lahy dia niteny anahy fa hoe mila anahy fa lasa ny mira. Ilay ifoka. Izay marina. Dia no dia lafa hoe andeha hitady amin'ny miritsika. Hitan'ny lisany izany le ifoka. Ye, tany amin'ny Ratsimandrava ilay izy. Ratsimandrava izy ity. Ilay filoham-pirenena e. Nalefa niasa moté version retour vers le futur tany amin'ny 1975 izay. Matotra lesa le. Ahoana ny onan'ny lisany taminy? Saika ho avitra ary izy fa tsy mety moa izany. Dia maninona izany tsy natsony lahy?
Ka ilay hoe miaraka amin'ny ray aman-dreny lahy dia tsy nanelingely lako. Sady amboary aloha ny entany lahy fa handeha tsika. Tsi, dia lahy koa izany. Dia avy eo izany rehefa taty dia nitsoaka niaraka tamin'ilay ifiko mira. Ie, izay mihitsy. Tsy maintsy tadiavana ilay rifa raha tsy izany tsy mety amin'ny fifanarahana tamin'ny asomode. Taoko mahita iny raha hitako. Niona tamin'ny raha tsy mandrava. Mety ka. Izay koa ity izany mandondony izany. Raso hoe, izy izany. Inona koa ity iny? Tiany nisy nametraka teo aloha amin'ny varavarana teo. Misy soratra hoe avy any amin'ny rina. Ohatray, ary ngano fandefa katao koa lasy rina? Tsisy an'izany. Tareo sokafo? Dia tena maika koa ilay hijeriny ao anatiny. Sokafy e! Drasary hoe, Fa inona ity izany? tsy haiko ity. Fanina be aho izany. Za koa ary. Zahay kay nitranga. Nandefasa mira zavatra mampatorika antsika. Fa fantaniako izao hoe inona no mitranga raha tsy amin'ny fosika. Sody fahafatesana. Matory ao izany tsika izao. Dia ahoana raha tsisy makobo ao tsika? Dia tsy haiko ilay izy. Audio! Tanteraka! Sokatra ilay trano dia niditra. Rina ihany. Tanteraka! Joro! Ohatray, fa maninona koa reto? Fa izy ianao? Tsy izao aloha izao maika fa ny anavotana ny Tanteraka. Fa maninona ireo e? Nisy namosavy. Namosavy? Dia inona no atao? Aza metsika ianao fa izao ihany no mahay mamohana izy ireo. Ingania fotsiny mba ho marina ny eritreritro. Eny ary e. Mope, Toremo, Mope, Tu! Fa inona ny tranga? Namosavy mirina isany. Raha tsy mifoaziko teo angamba dia tena maty. Rina? Tanteraka, fa izy lehilahy mampatahotra io? Andraso fa mbola ho tantaraiko anao daholo. Fa manao inona ty ianao? Saika mba hamangy fotsiny aho tao aorianan'ilay tsika niresaka farany iny. Manao any rina. Manao any Joro. Nanofy ohatry ny hafahafa be izay teo. Manarana anaty nofinofy ilay mosavy natao mira. Faravariana sy tsy natadidy tao isany dia maty ho azy tao. Tena efa mihoatra ny atao mira. Tsanaiky an'izao moramora. Fa hono a, na iny feo mipitsipitsika verisany tao anatin'ilay nofy. Ie, zana iny dia Joro koa ary. Fa ahoana? Ka mangalahina kely aloha dia verina rehefa salama tsara iny lisany. Zay. Andriamanitra aho, toa lanjavona fotsiny teo. Sady teo koa izy mipoitra tao aorianako fotsiny. Manao ohatran'izay foana izany ilay izy amin'ny voalohany e. Dia ahoana ry Malok'ila? Mangina lahy. Ndao fa hiresaka tsika sy ianao Rina.